Bon, atsika mbola vidéo live tsika resaka état fédéral igny fo mbola continuer tsika, mais on va commencer à réfléchir, tsy magnanognano raha fahatany. Maro maro anareo mivolagna: ah, tokony nisy sasanareo, anareo sambanareo lambanareo maloto. Raha zegny fa nandevonako aminareo zegny pendant 3 jours, nikoragna, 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 tsy vita ny koragna. Eh ben, niala moramora, niala moramora, mbola tsy vita niala moramora koa. Navy amizay koa ity Samantha Lopez ty magnasary fa izy zegny tsy irikan'olo, fa izy mahay pedigree-ny olo volagninay du début jusqu'à la fin. Izy tsy tagnatin'ny bureau, soi disant izy mahay raha tagnatin'ny bureau. Asa zovy ny diso asa io. Volaniko aminareo zegny io, tsy adiny côtier zegny mavandy zay olo mipense zegny. Le problème, koragnanareo jiaby igny nivadiky anareo magnano raha tsy manjary. Zay tiagnano raha tsara amizay tsy atokisan'olo. Za fa nivolagna taminareo, attention, za olo direct. Volaniko izy koa misy raha tsy manjary agnatin'ny association, izy koa misy raha tsy manjava aminakahy aminao, je suis un radical. Za koa mivolagna zegny, za fa miala karaha zegny koa. Même à l'armée, za karaha io a, za karaha io, za fa niala edy io. Volaniko aminareo zay, sasany volana ha ravoravo merina anareo, miady miravoravo anareo zay. Mivolaniko mitsangana jusque mandeha tsy haiko aia anareo, za tsy mijery zay, c'est pas ma pensée. Azonareo zegny io, za tsy mipense raha zegny. Raha pensenareo agnatin'ny lohanareo ka za ampidirina agnatin'ny lohanaka, haiko fo raha miditsika agnatin'ny lohanaka, ary za tsy mangala. Za mikoragna amy fo. Volaniko aminareo zay, za ty tsy mangala papier ou n'importe quoi. Za mila mamaky, za tsy mijery raha boaka igny izy fa izy edininaka, tu vois. Même misabarabara koragnanaka, tsy jireko zegny. Volaniko tsy jireko a, za ty tsy andeha de amy lamba andianako fo. Za tsy mila papapa, non, je m'en fous de ça. Raha tadiaviko fo message naka mandeha, message naka regnin'olo. Za mivolagna aminareo izy koa olo zay ny volaniko, za ro mpagnano politique dangereux, za koa dangereux fôtony za tsy mahay politique io, fôtony za direct fa mivolagna. Za zay ny volaniko izy koa olo jiaby karaha fombanaka izy io, za tsy mivolagna za meilleur a. Misy raha tsy mazava, direct éliminena, tu vois. Amy koragna za tsy mivolagna tifitifirina, non, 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 non. Exemple, ministre zio maregny raha karaha zay, tokony ro mivolagna e anao miala président anao fa tsy agnano. Azonareo zegny fa i ministre jiaby, iry député jiaby mbola andeha solelaka, tsy aminaka zegny ndre zova anao. Izy koa tsy miady aminaka, izy koa dianaka tamin'ny état fédéral, agnapetaka état fédéral. Volaniko aminareo zegny, ivoly amin'ny état central fôtony. Depuis, volaniko aminareo zegny, atsika nahazo indépendance, état central io mamona atsika gasy, mamona atsika gasy. Nde merina anao, volaniko anao victime. Misy madame zay, volaniko, alohany za nikoragna resaka général bomba, madame io tsy andeha izy nare nikoragna anakahy. Izy mivolagna fotony izy agnabiagna entreprise agny, tu vois. Izy mivolagna: ah, mbola misy espoir fo raha ty volagniny, mbola misy espoir izy. Ny nipody avy loso fotony hitany navody zay. Ny volaniko aminareo zay, ny problème tsika gasy araiky iny tsy navita ke ravagna MRFM. MRFM, volaniko aminareo zegny, de le marin, volaniko aminareo zegny, créateur zay nikoragna, zay nikoragna eo amizay. De le marin navy, de le marin navy nikoragna tamy de le marin koa. Za tsao tsy ny Samantha boka zegny, tsao izy niany Samantha Lopez io mivolagna fa de le marin mimanipule za. Asa zovy olo masaky manipule za, mbola tsy endriky teraka e. Volaniko mbola tsy endriky teraka. Olo andeha manipuler za? Mbola tsy heniky teraka volagno. Fa firy mivolagna anao miaraha miaraka aminay aleo anao reo jiaby na-envoyeko chez parce que c'est pas tsy raha tadiaviko igny, raha tadiaviko zegny volaniko aminareo, état fédéral io samby olo magnaboaka culture anazy, culture anazy aboakany, raha fahaizany aboakany, magnaboaka amizay ty ta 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 ta, c'est ça qui est bon, c'est ça qui est bon. Anao niasa volanao hainao fa ao andeha agnatin'ny région nao fa tsy andeha Antananarivo izy, tsy andeha Antananarivo anao izy agnatin'inao a, anao mitarimy aomby Anosibe da partout, tsy izy avy izy alaf Anosibe izy be be valeur toy zay Antananarivo agny izy anao mbola magnefa même pas ohatrino kilo ny hena, karaha zegny koa laoko, karaha koa raha jiaby fo haiko boaka volagno a. Donc je suis désolé, tsy mitovy état fédéral tsika zegny volagno, tsy mitovy zay. Za niala tout simplement zay, za niala ary za niala ny respecter anareo zay ny volaniko aminareo. Anareo volaiza mivolagna za, volaniko anareo volaiza mivolagna za izy koa ndraiky anareo lehilahy, volaniko zao, anareo viavy alefanareo telefony mikoragna. Za ty tsy mamono olo, za ty olo mahay mikoragna a, mahay mikoragna. Tsy hitanareo za tsy magnasa olo, tsy hitanareo za tsy magnasa olo zegny. Amizay olo jiaby mivolagna aminaka, c'est normal, je ne peux pas plaire à tout le monde. Misy agnatin'ny discours naka ao tsy miady amin'olo aby. Za andeha critiquer zao, j'accepte, j'accepte votre critique. Volaniko aminareo zay, critique nareo io, critique nareo io mampatanjaka za fotiny. Je réfléchis, ha azovy marigny, azovy diso aminay igny. Bon, mize réfléchir za, ah, ninazy igny marigny, bon, ok, reculer volaniko pour mieux bondir. Ino raha nadiso za igny? Ah, ok, azonareo, ah, diso marigny za igny, bon, je vais changer. Karaha zegny tokony mampanjoso tanàna. Andry Radio l'exemple, ha za critiquen'olo resaka Jirama, za critiquen'olo resaka développement, tokony mirecule izy, tokony igny ataony force aboakako anareo fa za resaka développement volahiny za mavita, fa tsy anao mandeha mamitoka vahoaka jiaby, amaizanao vary fotsy vahoaka, amaizanao menaka empoisonné vahoaka, amaizanao n'importe quoi vahoaka andeha hitandregnanao agnaraka volognanao. Tsy ameko tsiny koa le vahoaka fôtony zay volaniko, gony koa tsisy raha agnato ao izy tsy tafitrangina, tsy maintsy lava fo vahoaka. Karaha zegny koa vahoaka koa mosary, tsy possible vahoaka igny andeha misy la force andeha hiady tombotsoa anazy azonareo. Si tu veux dormir, Samantha, tu peux partir. Anao koa mahavita mandeha, anao koa mahavita mandeha. Le problème tanareo, Samantha io izy mivolagna ao fa izy ndraiky sahiragna mitandregny vidéonaka izy, sahiragna isan'andra a. Zegny atao hoe hypocrite, volaniko aminareo zegny, zegny atao hoe hypocrite. Hein, tu as le droit de regarder, voilà. Non, justement zay boka volaniko, milafo izy mavita, tsy magnino. On continue ça, on le laisse tranquille, voilà. Irikan'olo izy, normal. Même za ty koa misy olo infiltré koa agnatin'ny raha, c'est normal, ça c'est la bonne guerre. Za koa c'est une bonne guerre ninareo fo niany vognako ty miady mena mena. Non, c'est une bonne guerre ça. Tiako amare ro mavita bebe karaha ataonay izy io ho avy, tu vois. Agny izy fa mivolagna olo maro maventy miaraka amy Percy, olo mavita magnano politique, mais c'est bien, bravo, garde, garde pour nareo igny tsy jirenay. Ninay état fédéral, nenay état fédéral, ary état fédéral nay, état fédéral mazava, tu vois. Io tsy mamitamitika zay volan io, tsy mila mamitamitika a zay volan. Raha koa tsy manjary aminakahy, tsy manjary fo. Raha koa tsy manjary aminakahy, tsy manjary fo. Je vais pas faire semblant, za tsy mahavita magnano semblant pour une simple raison, za tsy tiako amare volagnin'olo fa, ah, tu vois, tanareo, anareo mivolagna za fa, ah, tsy mahavita manasa lamba agnatin'ny. Non, je dis ny volagna ny koragna trois fois, quatre fois, cinq fois, a za ty tsy tia angala président MRFM zegny navozy tsao za angala. Navotsao i maire Jean Luc Djavojozara angara zay tsy mila zo, zay tsy mijery, za koa tsy mijery adinakahy ty kony adin'ny peuple e, za tsy mila intérêt personnel, intérêt nakahy fa vita volaniko, intérêt nakahy fa vita a, za hiady karaman'olo a Madagasikara amy karamanakazy io, jamais de la vie. Au contraire, za ndraiky mavita mampihetsiky au moins karaman'olo jiaby a Madagasikara mitovy karaha maheto amy France koa, soit minimum Maurice zegny raha tadiavin'olo. Araha volaniko aminareo zegny, diaspora atsika le 19e, atsika le 19e, 18 ethnie, atsika 19e. Fôtiny taondreo fa anareo igny fa tsy vazaha, anareo igny fa tsy gasy, anareo nilefa hany, atsika de voavolagna koa ne fa anareo fa tsy maregny ma volagna agnatin'ny lohanareo ambilaro fo mivolagna, tsy raha magneno, ça va pas changer ma vie. Non, tsy karaha zegny volaniko, tsy karaha zegny. Il faut pas être égoïste, volaniko aminareo, atsika tsy mila égoïste. C'est pas parce que niany atsika réussir, possible koa amare ireo igny koa miréussir, tianareo koa ireo a ameza comment information megna raha jiaby. Demain la France fait la guerre, demain la France fait la guerre, potiky la France, hein, on va aller où nous? On va retourner à Madagascar, azonareo zay. Ah, vous allez me dire: ah non, jamais de la vie, jamais de la vie. Mais si, pourquoi pas, hein? Zegny amizay boka tsika gasy, ah, Madagasikara fa tranjosika e rango fa depuis 1960 atsika karaha io, tant que tsika mbola hivolagna zegny fo volaniko zegny, tsisy andra Madagasikara androso marigny, tsisy andra. Mais moi, je n'accepte pas. Izy koa za mbola mahita masoandro, mbola mahita mbola mahavita mivolagna, je crois, parce que za olo, je crois à l'espoir, je crois toujours à l'espoir. Za tsy savouré vaincu non, je suis pas comme ça. Tant que za mbola debout, volaniko zay, peut-être c'est ça qui fait ma force, je connais pas. Zegny amizay volaniko aminareo, tanareo za magnano sport, za magnano sport, même anareo volagna milomeza ataoko fo, même marary, volaniko non, tant que j'ai le souffle encore, volaniko mbola vitako, aleo mandehana fo, ah, zao mandeha za. Zegny amizay alaiko force io zegny izy amezako anareo izy. C'est à vous de voir, c'est à vous de voir. Ary anareo micritique, ah, de le marin, on dirait un prêtre, volagnindreo zegny mamaky te. Et alors, et alors, ah, et alors, izy koa ataonareo prêtre mamaky teny ke anareo ke magnova live boka anareo, et il est couille de faire des lives. Za mijery za amy faute ny gasy ataoko, faute de français, je non, j'en ai rien à foutre, moi. Anareo zio volagna fa za nandeha l'école, za koa tsy nandeha l'école, volagna c'est l'école qui m'a fait réussir. Non, chacun a son sens, tout simplement. Et oui, peut-être za dernier de la classe, je m'en fous, moi. Anareo jiaby nazo baka teo, anareo jiaby na l'école araiky taminaka, tu vois, même avant moi qui était puissant, aia anareo zio? Je suis déjà à la retraite, hein. Donc anareo, il faut pas prendre les gens comme ça, volaniko aminareo, respecter zay fa nivolaniko tamin'ny général la bomba, respecter tout le monde. C'est pas parce que izy handicapé, c'est pas parce que izy tsy nandeha l'école, c'est pas parce que izy nagnano karaha ty fa andeha sous-estimer nareo. C'est pas comme ça. Vous arrivez pas à la cheville de le marin. Anareo jiaby micritique izy taloha, izy zany présenté izy anareo nataonareo fa ah, olo tsy manjary izy ty, olo tsy mety atokisana, natokisanareo izy, izy niany mialanareo, ataonareo fa ah, infiltré-ny Andry Rajoely izy, infiltrenao tsy haiko azovy izy, infiltrenao. Mais vous êtes des malades, ma parole. Est-ce que vous vous entendez parler, s'il vous plaît? Tandrignesinareo edy volagna anareo, des fois nareo mivolagna, je crois pas mila mandefandefa fo niany. De le marin vous a prouvé qu'il est quelqu'un, document diaby ndray za ty fo tsisy document ny MRFM. Anareo amizay volagna amy de le marin mila takofagna MRFM, mais c'est lui qui a tous les documents, c'est lui qui a les documents. Ah, zay ny volaniko io amizay tegna fôtonaka. Za tsy tia olo hypocrite aminakahy, za direct mamaly izy boka. Azonareo? Izy koa olo jiaby masaky magnano karakara zegny tsy magnasa olo, volagninareo direct. Ah, possible zegny amizay za tsy de miarakaraka amin'olo. Ah, je suis bien chez moi, mais je vous aime tous. Hitanareo za mamala anareo, tsisy olo ni-bloqueko ato, azova aminareo fa ni-bloqueko. Za ni-bloquer-ndreo amin'ino vaovao Diego. Hein? Pourquoi on me bloque? Parce que ils savent que je vais dire beaucoup de choses et c'est pas fini volaniko. Miambigny hely za. De toute façon, za mandeha en crescendo. Ah, olo io volagna za. Je me mets après amizay ampanongeko hely izy, za miambigny valiny. Tu vois? Za miambigny valinazy. Azonareo zegny? Tu vois? Za tsy raciste, za tsy hypocrite. Je déteste ça. Ah. Atsika jiaby io tompony Madagasikara volaniko aminareo zegny. Ah. Atao karana tsy manjary, atao chinois tsy manjary, atao merina tsy manjary, atao côtier tsy manjary. Atsika jiaby basy tsy manjary. Izy koa fa zegny basy. Fotony nagnino Madagasikara tsy développé? Nagnino Madagasikara tsy développé? Atsika anie complice. Za complice, anao complice, Riano complice. Fotony tsisy olo masaky mivolagna. Normal, normal. Andry Rajoelina il est puissant. Fotony tsisy olo masaky mivolagna. Ambela amizay Mamy Ravatomanga magnano zay raha tia ataony. Donc oui pour un État fédéral. Oui pour l'union de tous les Malagasy, que ce soit chinois anao, que ce soit anao koa fa mivolagna fa anao gasy, tavoninao koa milevogna Madagascar ao. Fa atsika jiaby io basy tsisy araiky gasy. Fôtony atsika sasany boaka Indonésie, ray aman-drenintsika, sasany boaka en Afrique, sasany boaka en Inde, sasany boaka en Chine, sasany boaka, atsika jiaby basy tsisy gasy. Izy koa fa zegny basy. Et maintenant ino ataonareo fa zay gasy ah? Donc arrêtez, arrêtez sérieusement, arrêtez vos racismes à la con, arrêtez sérieusement, ça mènera à rien. Zegny amizay aminao anareo complice n'Andry Rajoely, fôtony anareo mangigny mizaha izy fô, mizaha zay raha ataony. Izy ne ravoravo, fotony tsisy mihetsika, jirama nihetsika andeha hagnano grève, azovy nagnampy jirama, tsisy olo nagnampy jirama, mizaha olo jiaby, c'est ça le problème à Madagascar, nous sommes pas unis. Andry Rajoelina vola réconciliation nationale, azovy mihetsika, depuis combien année atsika maregny zegny, ah décentralisation mila atao, mila intellectuel. Fa tsy atao etat federal pourquoi? Mba vozo anareo tsô ireo boaka a Diego soit Tamatave agny andefa container directement izy ao eo amizay izy stoppegna ao fa tsy mandeha antsendriky izy Antananarivo eo amizay izy mipody am region jiaby. Zegny atao hoe compte mipody afara. A! Tokony olo baka Antananarivo mandeha mangala entagna jiaby amin'ny là où il y a le port. Tu vois? Exemple zio, imaginez juste que à la Réunion, le port zio, ah, eto Saint Denis ato olo jiaby magnano, c'est n'importe quoi vous. C'est du gros n'importe quoi. Donc franchement zay ny volaniko. Possible le terrain m'a appris beaucoup de choses hein. Ah terrain nampianatra za raha maro ah. Fa nareo ndraiky mahay nandeha l'école ouh franchement je préfère être à ma place qu'à votre place hein. Ah oui pour certains je préfère être à ma place hein. Ah oui franchement. Eh oui zay ny volaniko de le marin c'est le fond c'est MRFM tsisy olo hafa izy koa tsy de le marin. MRFM c'est lui qui a créé, c'est lui qui a fait tous les papiers et personne d'autre. Ah, il y a trois signataires, il y a la charte qui est sortie. Izy koa nareo MRFM soi-disant c'est à vous, aboanareo les papiers jiaby, quelle date, quel jour, l'heure jiaby aboanareo. Ah. Donc voilà zay volaniko, continue Samantha, au moins anao nandeha zio baka, continue Samantha Lopez tsy hainao baka ia igny, tu vois, anao koa tsy hirikan'olo. Je ne te crois pas parce que maro loatra raha naboakanao tao na findrafindranao na vadivadikinao, or que izy c'est marigny fa nataonao, fa anareo fort zay ma mivolagna boka olo koa ty tandregnanareo koa e, magnazava koa boka anareo eo amizay izy koa fa vita fagnazavagna anareo i comme ça e, azovy ny marigny, azovy ny diso. Izy koa mbola ha araiky mametraka fo eo amizay tsika commence magnaboaka preuve, magnaboaka le comment dire ça là, fôtiny raha zegny vitanareo baka capture de message, message vocal eo amizay tsika commence magnaboaka raha zegny, karaha nareo mi recherche aia le charte io agnatin'ny internet, mandeha mizaha Google, tsy hitanareo amizay raha io. Malheureusement raha zegny hainay fa misy capture d'écran, anareo koa mi recherche zay fa mahita edy boka a. Donc izy soit nareo manginy miady, ataonareo ninareo agny, ataonareo ninareo agny, soit ambilanareo fo zay koa magnano ninay. Si vous êtes meilleur, on va vous applaudir, tu vois, on va pas vous cracher, hein. Fa zay ndraiky mandy tsara e, oh là là, tous les jours moi je dors bien, moi mandy tsara za fotiny parce que je sais que raha volaniko jiaby c'est clair et net et précis, tsisy mavandivandy amare mivolagna ha Samantha sahiragna ao mbola mampidiky ha. Même des fois elle se contredit, hein. Joachim va vous manipuler, avant c'était moi qui manipule, maintenant c'est de le marin qui me manipule. Oh, parce que vous avez perdu, vous avez encore rien gagné. Anareo mbola tsenika agnatin'ny pouvoir, anareo fa pire qu'Andry Rajoely, hein, mbola tsenika amy pouvoir anareo, vous êtes déjà pire qu'Andry Rajoely. Dikan'izay adosa Andry Rajoely, apetraka état fédéral, mais olo araiky plus extrémiste encore. Non, c'était pas mon, donc za miala, za miala fotiny but-naka agnapetraka état fédéral, chacun s'occupe de devant sa porte, balayer devant sa porte. C'est comme dans la vie de tous les jours. Ah, ça va de plus petit manonga amizay, c'est pas toi atana ah anao mila aty anao magnano passeport, mais c'est quoi ça, impôt nao aty anao mila magnefa impôt nao, mais zay miasa ke volanay mandeha aminareo agny zay amizay tsisy raha maizanareo zay. Je suis pas d'accord avec ça, je suis pas d'accord. Azovy d'accord amizay io amizay pedivindreo vahoaka ty magneky edy vahoaka miady io, volaniko za tsy miady. Attention, c'est deux idées qui se contre, azonareo zegny, deux idées qui se contre, c'est pas côtier contre izy koa anao iny merina tary nivolagna zegny taminaka anao volaniko karaha zegny koa, tu vois, fa niany mitrangina zava fa karaha io atsika côté atsika tsy fankatia. Non, c'est pas ça, c'est pas ça, c'est deux idées. Izy koa tsika jiaby na nagnano mentalité naka io, exemple reo nanangana état fédéral tagny tam Diego tagny, misy olo aroe nivolagna fa raha io fa tsaiky état fédéral, olo aroe nivadiky, azonareo zegny. Izy koa olo aroe igny nivadiky igny, olo combien agnatinao tokony nihetsiky nivolagna zay tsy mila ty, possible nandroso tanàna, azonareo zegny. Karaha zegny koa comment dire ça, sur Tana c'est exactement pareil. Donc je suis désolé, volaniko aminareo zay, za tsy mahay politiky mais je suis direct, za tsy mahay mamadiky zegny boka a nakako izy koa fa zay fa zegny fô a. Donc j'espère que anareo koa zay volaniko aminareo, réfléchissez alohany anareo mivolagna za, hitanareo za tsy magnasa anareo, volaniko zegny, ary je détiens beaucoup de choses ke tsy hainareo a, fa za fo manginy a. Même anao nagnadozy za tamin'iny vaovao Diego, c'est pas grave, za koa tsy nangataka taminao ampidira amin'iny vaovao Diego za, anao ny tambitamby zaho, azonao zegny, mbola ho avy aminao atsika boka fankariny eto, atsika mbola manginy za, atsika fankariny eto. Le jour où je vais t'attaquer, le jour où je vais t'attaquer, za magnaja anao parce que anao olobe, fa olobe koa tsy magnaja tegna, za tsy magnaja izy koa, c'est vice versa, le respect c'est dans le deux sens. Ah, zegny ny anarako tamy maramila. Le respect, c'est dans les deux sens. C'est pas parce que za mivolagna aminao fa monsieur le maire tsy eto à La Réunion, za ndeha tourner dans le dos. Mais quand t'as besoin de moi, quand t'as besoin de moi, emmène-moi des miel, hein, fais-moi ça, hein, j'emmène de Mada. Za tsisy raha nangatako taminao, je t'ai jamais demandé. Mbola ho avy agnaragnanao, mbola bokako ato koa. Mais mbesa tsara anao, paselinareo mo jiaby agny, pasenareo mo jiaby agny. Je vous dis, Joachim Châtelard là, c'est une bonne personne, mais ne le cherche pas. Zay fo raha volaniko aminareo, ne le cherche pas. Firy olo nampiako za fa nivolagna aminareo fa reanina nampiako ny reanina amezako vola reanina? Za tsara mivolagna zegny taminareo tato, azonareo zegny, parce que raha ataoko amy faux. Même anao nagnadoso za tamin'iny vaovao, namanao sahiragna tamin'ny comment chauffonazy azovy ny agnaty déplacement, c'est moi, azonareo zegny. Donc ne me cherchez pas. Za tsy ny contacte anareo, anareo ny contacte zaho, anareo ny contacte zaho, adreko anareo en tant que ray aman-dreny, fa anareo koa tsy magnaja tegna anareo. Vous allez me rencontrer peut-être même déjà devant votre porte, ah, parce que quand je vais m'adresser à vous, volaniko aminareo, possible anareo tsy hidika agnatin'ny Facebook eto koa, anareo tsy hidika agnatin'ny Facebook eto koa. Depuis qu'anao nidika tagnatina MRFM tao, volagnanao resaka monsieur le maire Jean-Luc Djavojozara io zegny, raha jiaby ny anamboetsy. Là où tu passes, tu mets la zizanie. Ah, tokony fa commence miditra amy lohanao amizay zegny. Za amizay miambigny anao zio, tu vois. Anao tsy nibloqueko. Je vous dis, je bloque personne, j'affronte mon ennemi. Si je l'affronte pas, ça me ferait de moi un lâche. Donc comme je suis pas un lâche, j'affronte qui que ce soit, qui que ce soit, et j'ai pas peur. Volaniko aminareo zegny. Ah, atsika jiaby ty namezany Zanahary vava mivolagna. Vous m'avez compris, c'est bien. Vous m'avez pas compris, eh ben tant pis pour vous. Qu'est-ce que vous voulez que je vous dise, hein? Ça me fera faire que des cheveux blancs, et alors? Je m'en fous. Donc za fa mivolagna aminareo, restez tranquille quand je vous cherche pas. Hitanareo, za tsy magnasa anareo, volaniko zegny naka za olo direct tout simplement. Za tsy magnasa anareo. Anareo gnabina exemple resaka état fédéral, c'est deux idées qui se battent. Volaniko aminareo, c'est deux idées qui se battent. Io tsy côtier samy côtier miady zegny, c'est pas ça, tu vois. Deux idées qui se battent: araiky agnamboatra état fédéral à condition que olo jiaby miaraka ao, araiky agnamboatra état fédéral fa izy tsy olo jiaby ampidirinao. Ninaka, je vous aime tous, je vous aime tous. Za tsy mbo nde handicapé anao, ndre azova anao, ndre azova anao, c'est pas, c'est la valeur que mes parents m'ont appris et l'armée m'a appris. Ah, zay olo mahay mamako, c'est pas pour rien qu'on l'appelait Mère Teresa tamy rue Point Six tary. Voilà zegny izy. Merci anareo mitandregny, je suis toujours là, mon Facebook est ouvert à tout le monde. Alefanareo message MP za, azafady, izy koa misy tsy nivaliako. En général za mamaly anareo fo nye, za mamaly anareo fo. Ah, en général za mamaly anareo fo. Atsika mila mifankatia alohany izy koa tianareo marigny androso Madagasikara io. Peu importe où vous êtes, peu importe qui vous êtes, ah, mila mifankatia atsika. Ary izy koa fa niady, izy koa tsy nagnasa azy e, tsy niady zegny, c'est deux idées qui se contre, karaha ataon'olo magnano politique, la gauche, la droite. Firy droite? Exemple, en France, il y a deux droites: il y a droite radicale izy atao hoe FN, il y a une autre droite. Mais c'est comme ça, c'est la politique. Ça, za tsy mahay politique ndraiky, za ndeha ampianatra anareo politique. Ah, donc s'il vous plaît, ne me cherchez pas. Samantha Lopez, tu vas faire mal que à la personne qui t'a envoyé. Moi, j'en ai rien à foutre, j'ai dit. Moi, za fa mivolagna aminareo zay, za koa maty, même amezanareo amboa fatinaka, mbola tsy jireko fo, même alatsika anareo agnatin'ny ranomasiny, mbola tsy jireko fo. Amare za tsy MRFM, tsy tafidriky, je m'en fous complètement. Raha tadiaviko, au moins je partirai un jour. Ah, l'état fédéral est né, au moins za koa anisany nivolagna resaka état fédéral. Amare koa ro mivolagna: ah, Chatlara koa nivolagna état fédéral, même izy iny tsy navita, fa au moins izy nivolagna. J'ai essayé. Anao koa tsy miessaye, volaniko aminareo zegny, tsisy raha vitanareo, que ce soit musicien anao koa tsy niessaye nitaona gitara, ombiagna anao ahay gitara? Anao koa tsy nahay nisoma clavier, ombiagna anao ahay clavier? Tu veux faire quelque chose, essaye. Zay volaniko, la loi de l'armée, c'est comme ça. Anao koa agnano raha ino, raha ampianariny l'armée anao matoro, anao mandeha mandry, tanandrianao mila madio, il faut que ce soit au carré. Zegny atao hoe lit au carré. Ampianarina anao mipasy zegny, lambanao mila madio tsara. Ampianarina anao mamafa a, fotony misy olo maro maventy raha zegny hitany masoko baka e, hitany masoko maro maventy mandeha tamy maramila teo, même manapaka dongolo tsy haindreo. À l'armée mampianatra anao a, même mandraitsy tsy haindreo, à l'armée anao magnano zegny. Za polyvalent zegny, zay tany andianako andeha hiasa, za je claque le doigt comme ça zegny amizay ro jiaby aty vola ha anao miala, parce que déjà un zay amaisa asa amezanareo, za aleoko fo nde mamafa cabinet, za tsy mijery a, nde manasa ten'olo jiaby amy lalagna, za mbola tsy mijery fo. Zegny la différence entre vous et moi a, parce que je m'en fous de ça, je fonce droit, moi je fonce droit. Zay volaniko, pitsaha tsara tany misy anareo, atsika mavita mikoragna, volaniko zay mavita migiaka magneda fotiny jusque zany traitendreo alcoolique. Alcoolique olo mandeha miasa mitondra tomobily isan'andra enareo ndraiky aty izy koa. La définition de alcoolique andreny enara aty, anao mitondra tomobily direct, anao koa contrôlé non nefany anao après amizay tanao déjà un tsy volanareo mivanga alcool giako io. C'est moi ça, c'est, comment dire ça, c'est le beurre dans les épinards volagnindreo zay, tu vois. Fa misy retraite mbola miasa, au moins je cherche un petit peu, tu vois, je rajoute un petit peu, voilà. Donc zay vidéo naka volaniko aminareo, écoutez bien ce que je dis, ne me cherchez pas. Anareo koa tia aiza alohany anareo icritique za, alevanareo MP naka direct, alefa nareo message maro anareo nagnano io zao, maro anareo d'accord. Olo volaniko, olo telo efatra karaha io fo edy e, olo micritique ao, fa je dis toujours parce que ils ont droit de réponse aussi, karaha zegny atao hoe démocratie, ils ont droit aussi à des réponses a. Karaha Samanta mivolagna araiky ty mivolagna fa de le marin zay mamaky karaha prêtre, dikan'zay fa mi prêtre zegny fa ratsy amindreo, tu vois. Ils sont intelligents volagnindreo, mais je sais pas, comme je vous dis, dikan'zegny de le marin ataondreo karaha prêtre zegny, dikan'zegny prêtre igny zegny olo tsy manjara amindreo. Vous voyez leur comparaison, ah. Donc arrêtez, franchement, c'est pas bon ce que vous dites là, c'est pas bien ce que vous faites là. Donnez la chance à tout le monde, volaniko aminareo zegny. Je donne la chance aux handicapés. C'est comme le sport, ça. Il y a des handicapés qui font le sport. Il y a des tout genre. Zegny atiavako sport, volaniko aminareo. Ah. Donc, vous êtes pas comme eux. Donc, non, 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 non. Il est pas bon. Exprime-toi comme tu le fais de le marin. Et c'est très bien comme ça. Et j'adore. Ah. Mazava tsara aminakahy fotiny izy koa malaky hoe teninare, surtout teny officiel izy koa malaky loatra, za tsy, je comprends vraiment pas fotiny raha zegny tsy nianarako izy koa malaky loatra. Par contre, izy koa de le marin, il s'adresse à moi parce que moi, des fois, j'ai du mal à comprendre. Za mila raha moramora io, raha regniko izy a. Donc quand vous parlez, je vous dis, réfléchissez. Zaho tsy nandeha l'école plus qu'anareo, volaniko zegny, mais mon école, c'est l'armée. Mon école, c'est l'armée. Tous les concours, tous les examens, j'ai réussi. C'est pour ça que j'ai dû faire 22 ans. J'ai réussi, ah. Tous les concours. Ah non, il traite mon petit frère, mais j'adore les prêtres, hein. Au moins demain il va me bénir. Ah, de le marin anao zio koa fa prêtre mare, za mivavaka aminao zalahy e, sérieux. Ah, ataonao au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit, bénissez cet enfant mal élevé, volagna. Ah, de le marin, prière anao ataovandreo karaha zegny. Ah, bénissez tous ceux qui me critiquent, qui sont mal élevés, volagna. Mbola miasa bénédiction fo ro. Ah, donc voilà les amis, je vais chercher madame au travail, parce que madame aussi travaille. Moi je travaille, madame travaille, tout le monde travaille. Ah, voilà, donc je vais la chercher. Donc merci à tous. Atsika bloqué andreo fa atsika misy mahazo olo fo atsika, c'est ça qui est bon. Anao koa tsy magnano ratsy amin'olo, volaniko aminareo zegny, misy valiny fo izy, misy valiny fo izy. Ah, c'est naturel, c'est naturel. Anao koa masaky mivolagna, il y a quelque chose, tu vois, masaky mivolagna antegna ty, tu vois, tout simplement parce que za tsisy raha asitriky, tsisy raha asitriko. Ah, tian'olo aty za, même n'olo olona Andry Rajoely mbola tia za, or que za micritique Andry Rajoely parce que c'est pas bon, olonazy mbola tia za. Ah, donc qu'est-ce que vous voulez? Pourtant je demande pas à être aimé, j'ai juste demandé à être juste, c'est rien. Donc dans la vie de tous les jours, volaniko aminareo, anareo koa juste, vous êtes, ah, tout le monde te connaît. Pourquoi? Ah, Joakim nagnano karaha zegny, ah, Joakim nagnamia orphelin cadeau tamin'ny bonne année, ah, Joakim nagnano karaha zegny, nagnamia olo tamy baranazy tagny, olo amezagna hany, olo agnameza. C'est comme ça. Moi je veux que ça, moi je veux que tout le monde donne un petit peu. Zay volaniko atsika diaspora, bougeons-nous, il faut qu'on bouge, c'est à nous. Mavozona amatsika ampiatsika, nous sommes le 19e ethnie. Tous les diasporas dans le monde, nous sommes 19e ethnie. Zegny volaniko zegny oh, tsisy resaka racisme. Ah bon, merci à tous, merci, merci, merci. Bonsoir à tous, bon long week-end atsika jiaby. Peut-être demain 14 juillet boka, nefa commence zio baka, commence zio zay alcoolique ty andeha giaka toaka. Qu'est-ce que vous voulez que je vous dise? Ah ouais, ok, merci.